Tiandry ve ilay toerana e? Tsara ilay toerana? Mahafinaritra be, tsy nampoiziko hoe mbola Tsara ilay misy rivotra e? toerana ohatr'izao aty, tsara rivotra be mihitsy. Ary za ve hoa tena tianao e? Tena Sady tsy tiako e, tianao akory tena aho raha tiako. lalaovinao fotsiny. Firy izao ny zaza tendreny ny isany? Telo. Mety aminahy koa izany. Dia ahoana tianao ve ilay toerana? Firy izao ny zanakitsika no tianao raha ohatra hoe miteraka isika? Tsy haiko. Mety foana. Raha ohatra hoe rehefa volana inona ohatra no tianao hivadiantsika? Tsara ilay toerana e? Fa dia tsisy toerana ankoatran'ity mihitsy ve izany hitondranao anà? Herintaona niarahana izay dia tsisy hoe nandeha restaurant na mba tsy haiko hoe mba eto ve dia eto, eto, eto mandra-paharivan'ny andro. Herintaona. Tianao ve ilay toerana? Tsy manana vola mivaingana ianao nefa vao mba te hanana ny taninao? Midira ao amin'ny pejin'ny Habitat Pro fa misy tolotra ho anao ao.